Ry Moramanga sy ny manodidina, alakamisy zoma sabotsy 12 13 14 octobre, alakamisy sy zoma dimy sasany hariva amin'ny 12 sy ny 13 ao devant ny commune ary ny sabotsy amin'ny valo maraina ao amin'ny Ciné Avotra. Rendez-vous pahagagana. Rendez-vous mpamonjena, rendez-vous mpanasitranana, fanovam-piainana mahagaga miaraka amin'i Jesosy avy any Nazareta. Ny trosa afaky ny alohanao fa hanampy anao Andriamanitra. Ny aretinao sitrana, situation anao hiova. Miaraka amin'i Pasteur Isidore Andrianirina avy amin'ny fiangonana Fanano Voninahitra avy any Mahajanga. Tongava gona, hanao zavatra ngeza be Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hiova ny zavatra rehetra rehefa vonona ianao miaraka amin'ny hetaheta hanantona an'Andriamanitra marina. Maro ny momba efa nahazo zaza, maro ny malemy efa nitsangana, maro ny boka ny trosa efa milamina amin'izao fotoana izao, fiainana maro no efa tafatsangana, anjaranao izao.